Dao antsika hita hoe ahoana izany mahatonga an'le hoe soratra masina lasa tenin'Andriamanitra. Inona no mahatonga an'izany? Dia entsika nihitra amin'ny lohahevitra antsoina hoe inspiration na tsindrimandry. Iresaka kely an'io inspiration na tsindrimandry io tsika amaliana an'izay. Ny tsindrimandry dia mila azontsika fa ny fanahymasina ny fototry ny tsindrimandry io. Efa nahita andinin-tsoratra masina maromaro tsika teo hoe ny fanahinao masina ny nampitenenanao an'i Davida razanay hoe ny fanahymasina ny nampiteneny Isaia mpaminany hoe zany hoe io fanahymasina io izany ny fototry ny tsindrimandry manome tsindrimandry ny olona. Tsy mitovy amin'ny inspiration'ny artiste io hoe afa izy any akano inspiration anao somary mifoka kely rehefa misy olana seo tsy resaka ohatra izay fa fanahymasina mihitsy no miasa mametraka an'ilay tena ao anatin'ny olona. Izay asa ny fanahymasina izay dia misy fahagagana, tena fahagagana ataon'Andriamanitra mihitsy mahatonga an'le olona hanambara tenin'Andriamanitra, zany hoe le zavatra tenen'le olona zany lasa tenin'Andriamanitra. Zay le tsindrimandry zay, zay le inspiration fahagagana ataon'Andriamanitra ka mahatonga an'le olona zay manoratra ao anaty baiboly ho lasa tenin'Andriamanitra le soratany. Eny fa na ny kommentairany manokana ary dia mbola tenin'Andriamanitra ihany koa noho io fahagagana zay ataon'Andriamanitra io. Iresaka betsaka momba an'io tsika rehefa avy eo fa toizako izy ohatra ny ahitantsika an'izay zany hoe tsindrimandry zay Hosea toko fasivy andinin'ny fahafito. Hosea toko fasivy andinin'ny fahafito manao hoe tonga ireo andro fahamaliana, tonga ireo andro fampamoana ho fantatr' Israely zany, adala ny mpaminany ary verisaina ny olona mahazo tsindrimandry noho ny alehiben'ny eloko sy ny abetsahan'ny fanoerana anao. Mbola hianarantsika izany ray androany ny antsoina hoe poezia hebraika. Rehefa manao tononkalon'ny jiosy dia misy an'ity antsoina hoe paralelisma, any hoe misy zavatra anankiray ihany ny teneniny fa teneniny amin'ny fomba anankiroa. Eto ohatra adala ny mpaminany dia io ihany averiny amin'ny fomba hafa, mbola hianarantsika izay verisaina ny olona mahazo tsindrimandry. Ao le adala ity ihany no verisaina zay, dia ny mpaminany zany olona mahazo tsindrimandry. Io natany amin'ny testamenta taloha ary zany, dia zay hoe ny atao hoe mpaminany zany dia le olona zay mahazo tsindrimandry, ny antsoina hoe mpaminany tany amin'ny testamenta taloha. Fa ny afahantsika mahita koa hoe ny fanahymasina ny fototry io tsindrimandry io dia ny Jaona toko fahaefatra ambin'ny folo andinin'ny fahadimy amby roapolo sy fahaenina amby roapolo. Jaona toko fahaefatra ambin'ny folo andinin'ny fahadimy amby roapolo sy fahaenina amby roapolo. Izany teny izany dia efa voalazako taminareo raha mbola mitoetra teo aminareo Jesosy Kristy no miteny alohan'ny karany alohan'ny hafatesany. Izany teny izany efa voalazako taminareo raha mbola mitoetra eo aminareo fa ny mpananatra dia ny fanahymasina izay irahan'ny ray amin'ny anarako. Izy no ampianatra anareo ny zavatra rehetra sy ampatsaro anareo ny zavatra rehetra izay nolazaiko taminareo. Dia entsika mahita izany izao hoe ahoana ny impossible hoe ho an'ny Matius Jaona izy normal Matius Jaona izay mpianatry Jesosy Kristy, fa na izany aza raha raha ihany hoe tadidy ny Matio le toriteny Jesosy Kristy teo an-tendrombohitra dia naveriny soratana le izy ary dia tenin'Andriamanitra io ny sorata amin'ny Matio io. Ahoana ny impossible an'izany? Io efa nylazaiko taminareo izany ozy izy fa ny mpananatra dia mifanahymasina izay rahany ray amin'ny anarako. Izy nampianatra anareo sy ampatsiaro anareo ny zavatra rehetra izay nylazaiko taminareo. Dia lasa tadidiny Matio le izy, tadidiny Jaona le izy hoe zany tokoa ny tenen'i Jesosy Kristy teto amin'ity fotoana ity izay talohan'ny hafatesany dia nanao dinidinika niaraka tamin'ny mpianana izy tao amin'ny efitra ambony ohatra ny misy antsika izao. Dia nitenen'izany izy hoe izany voalazako taminareo raha mbola mitoetra eo aminareo fa mpananatra dia mifanahymasina izay. Dia mahitantsika hoe raha imarika raha nanoratra imarika nefany dia mpiara-miasa sy mpianatra sy olona akaiky an'i Petera. Dia i Petera izany no tantara marika, dia marika manoratra avy eo dia le tenen'ny marika lasa tenin'Andriamanitra.
Zij. De nu nu asani van amas nu matungansan. Lukandrea piaramiasam Paul. De Paulia napenarn. Paul rein tenen ande bantra manukan napenarn. Jesus Christi manukan is tani tani arabinga ambiuna tani nefta nu napenaran ande bantra nas manukan amitsnia. De in rein natitsnia rakatam Jesus Christi aris. De in napetaineni Luca me ampen fikaruan isakarazan se naton Luca. Tena manao recherche ohatra ireny manao ino moa memoara ireny mihitsy Luka manao an'le izy a dia rehefa nyzavatra sorata Luka avy eo dia lasa tenin'Andriamanitra noho ny asany fanahymasina io zany dia hitantsika koa nefa ao anatiny fa le maizy azy an'le olona samihafa rehefa jaona no miteny dia zao hafa mihitsy fiteny jaona tsy mitovy amin'le rehefa jesosy no miteny ao amin'ny jaona dia fiteny jaona fiteny jesosy Fa rehefa Jesosy no miteny ao amin'ny Matio dia fiteny Matio ny fiteny Jesosy. Azonareo misy expression tena ohatra izany mihitsy hoe avery foana izy ao amin'ny Matio dia avery foana izy ao amin'ny Jaona. Inona amin'ireo ny tena andresahan'i Jesosy Kristy rehefa antsika mahita azy. Aleo hiteny le ry rehefa any dia hitantsika mitovitovy amin'ny Matio izany na mitovitovy amin'ny Jaona na mitovitovy amin'i Jesosy a. Fa zao aloha izy dia izay le fiasan'le fanahymasina. Ny Timoty fa Rotoko fa telo andiny fa enina ambin'ny folo moa izany ilay efa nivakiana tamintsika tamin'ny voalohany dia geza be mihitsiny a Timoty fa rotoko fa telo andiny fa enina ambin'ny folo hoe izay soratra rehetra nomeny tsindrimandrin'Andriamanitra dia ity dia ity a tsisy dia amin'ny teny grika ny dia izany natsoina hoe verbe être inona filazany izany ry vontsitiry tsy hitadidiko fa tsy tenenina izy zany fa mipetraka any dia mipetraka ho azy fotsiny izy dia ity azo afindreto hoe ny soratra rehetra dia nomeny ny tsindrimandrin'Andriamanitra io lefa nyresantsika teo izany hoe maninona ny soratra masina rehetra ny lasa tenin'Andriamanitra satria io nomeny ny tsindrimandrin'Andriamanitra dia lasa manana fahefana izy a mahasoa fampianarana fandresen-dahatra ho fanitsin'izay diso a ary ho fitezana amin'ny fahamarina noho itsindrimandry io izany no mahatonga ny zavatra soratan'ny mpaminany sy ny apôstôly ho lasa tenin'Andriamanitra eto izy somary manazava kokoa petera petera faharotoko voalohany andiny faharoapolo sy faraika amin'nyroapolo petera faharotoko voalohany andiny faharoapolo sy faraika amin'nyroapolo hoe fa fantatrareo voalohany indrindra fa ny famoakevitry ny faminaniana ao amin'ny soratra masina dia tsy efa ny fisainana ny olona fotsiny ihany izay tsy efa ny fisainan'ny olona fotsiny ihany fa tsy nisy faminaniana avy tamin'ny sitrapon'ny olona tany aloha rehetra izay tsy nisy faminaniana avy tamin'ny sitrapon'ny olona tany aloha rehetra fa avy tamin'Andriamanitra ny tenenan'ny olona arak'izay nitondran'ny fanahymasina azy io foana izany io fanahymasina io foana izany no miasa manome an'ilay teny ho lasa tenin'Andriamanitra fa tsy voavoaka ny sitrapon'ny olona mihitsy ny faminaniana na ny fisainan'ny olona mihitsy ty famoakevitra ty moa izany mampisy ady hevitra koa io amin'ny teny grika fa nidikana io amin'ny teny grika dia hoe mamoaka zavatra mamoaka fisainana le ilazany azy amin'ny teny grika mamoaka fisainana dia indraindray matetika izy ray adikan'ny olona hoe interprétation zay tsy voatery diso fa mety marina hoe raha ohatra ianao te interprete ny faminaniana amin'ny soratra masina dia tsy vitany sainao izany fa tsy maintsy mila fanahymasina marina izany fa ny tena tianyti avoaka dia zao hoe tsy nisy faminaniana tafavoaka raha tsy ny fanahymasina tsy fisainan'ny olona mahatafavoaka faminaniana izany fa ny fanahymasina ihany a no mamoaka an'izany a dia ilay zavatra tenen'ilay olona avy eo lasa tenin'Andriamanitra izay izany ny tiany olazaina eto izany a ahitantsika mihitsy hoe miara-miasa ilay le fanahymasina sy ilay olona le olona no miteny a manoratra an'le baiboly le olona no miteny fa ny fanahymasina no mitarika an'la olona dia ilay zavatra tenen'la olona avy eo lasa tenin'Andriamanitra andao jerentsika kely a amin'ny contexte n'io petera faharotoko voalohany io atombontsika amin'ny andininy fa enina ambin'ny folo petera faharoa toko voalohany andininy fa enina ambin'ny folo a
katramo faraka amin'ny 20 tena afahantsika mahita mihitsy ny hoe otriny ahoana izany tenin'Andriamanitra, fivoahana izany tenin'Andriamanitra izany. Ahoana ny fandraisan'ny Petera ny statuan'ny tenin'Andriamanitra, ataoko Satan'ny tenin'Andriamanitra. Petera faharotoko voalohany andiny fahenambifolo. Fa tsy mba niankina tamin'ny anganongano foronin'ny afetsen'ny sainy izahay raha nampafantatrareo ny hery sy ny fiavian'i Jesosy Kristy tompontsika, fa efa hitany masonay ny fiandrianany. Fa nahazo laza mamboninahitra tamin'Andriamanitra ray izy raha tonga taminy avy tamin'ny voninahitra lehibe indrindra ilay feo hoe itiny zanako malalako izay sitrako. Renay io feo avy any an-danitra io raha niaraka tamin'ny tany tendrombohitra masina izahay, ary manana ny teny faminaniana natao mafiorina kokoa isika, ka tsara ny ataonareo raha mitandriny izany ianareo, fa toy ny jiro mamirapiratra eo amin'ny toerana maiziny izany mandra-pahazavan'ny andro, ka miposaka ao am-ponareo ny kintana fitarikandro. Fa fantatrareo voalohany indrindra fa ny famoakevitry ny faminaniana ao amin'ny soratra masina dia tsy efa ny fisainan'ny olona fotsiny ihany, fa tsy nisy faminaniana avy tamin'ny sitrapon'ny olona tany aloha rehetra, fa avy tamin'Andriamanitra ny tenenan'ny olona araka ny tondran'ny fanahy masina azy. Eto Petera mamelabelatra tsara ny atao hoe ahoana ny natonga anazy manoratra tenin'Andriamanitra. Io natonga anazy nanoratra tenin'Andriamanitra aloha izy dia tsy niankina amin'ny anganongano noforonin'ny afetsen'ny sainy. Tsisy an'izany. Tsy resaka angano mihitsy ny zavatra ny teneniny, fa miankina ara-tantara. Ara-tantara ny zavatra tantarainy. Satria maninona ny ara-tantara? Vavolombelona nahita mihitsy izy an'i Jesosy Kristy niova le niova tarety eo an-tendrombohitra, tadidinareo iny a, nisy ny Elisy Mosesy teo. Dia tamin'iny Andriamanitra tena narefeo avy any an-danitra mihitsy ry Petera sy Jaona sy Jakoba ny teny hoe itiny zanako malalako izay sitrako. Izay ny tantarainy eto hoe ny zavatra resahanay nge rehefa manoratra izahay milaza ny amin'ny fiavian'i Jesosy Kristy sy ny anina izay hita amin'ny masonay a, zavatra nisy ara-tantara mihitsy io resahanay io. Dia avy eo izy miresaka teny faminaniana. Akoatran'le izy ara-tantara izany fa tsy angano a zavatra nisy a, dia miresaka koa izy ny teny faminaniana, manao hoe io teny faminaniana io izy ilay baiboly testamenta taloha efa voasoratra io izy ohatra ny kintana fitarikandro a, izay amin'ny alina izany maizina be ny andro amin'ny alina, dia iny kintana iny manazava ny lalanao. Dia ohatr'izay ozy izy io baiboly io, kintana manazava ny lalana. Fa rehefa ve izy miteny hoe inona ny resahany io baiboly io, inona le kintana fitarikandro, ny tena tiany lazaina amin'le kintana fitarikandro a dia Jesosy Kristy. Na any amin'ny testamenta taloha raha dia efa miresaka an'io Jesosy Kristy io ny testamenta taloha ilay kintana fitarikandro. Io ilay fanilon'ny tongotra sy fanazavana ny lalana, mampazava ny lalana izay andehananareo a raha mbola ao anaty aizinareo. Fa rehefa tena tongo Jesosy Kristy dia ao anaty mazava amin'izay nareo, dia fa mandeha fanaraka amin'ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra nareo. Dia eo amin'izay izy milaza hoe ka le famoahana n'le faminaniana io a tsy avy amin'ny anganongano io, fa zavatra niseho ara-tantara, fa io koa dia tsy zavatra foronin'ny sain'ny olona fa ny fanahy masina ny tondra azy. Ka raha manoratra aminareo izay ozy izy Petera, dia ny fanahy masina izany nitarika anay fa tsy izahay ny namorona anio teny faminaniana io. Izay ny tiany Petera lazaina amin'io Petera faharotoko voalohany andiny fahenina ambin'ny folo ka hatramin'ny faraika amin'ny roapolo io. Tsisy azonao mihitsy ny resahako raha ohatra tsy zatra mamaky baiboly ianao. Fitinitsika ao anatin'ny teny ohatra izao le izy. Voalohany a, ao anatin'io izany Petera dia maneho ny fototra ara-tantaran'ny fanambarana hoe ny zavatra rehetra ao anaty baiboly a dia miankina amin'ny zava-nisy ara-tantara fa tsy foronina, tsy anganongano. Mindraza ny fototra ara-tantara ny fanambarana izy. Rehefa avy eo izy dia miresaka ny teny faminaniana, le baiboly izany, ny teny faminaniana. Manino io teny faminaniana io? Io teny faminaniana io izy izy a, verenantsika kely. Ary manana ny teny faminaniana natao mahafiorina kokoa isika, ka tsara ny ataonareo raha mitandrina izany ianareo. Tsara ny ataonareo raha mitandrina izany ianareo. Lay testamenta taloha ny resahana eto izany.
miresaka ny teny faminaniana izy a izay mila tandremana tsara io teny faminaniana io izy dia mila tandremana tsara satria maninona io dia manambara an'i Jesosy Kristy ilay kintana fitarikandro baiboly izany manambara an'i Jesosy Kristy ilay kintana fitarikandro mitarika anareo anatin'ny maizina mandra-patonga ilay mazava efa niteny izany foana tsika tamin'ny hoe tena fantatro ve baiboly io dia lasika hoe tena nambaran'ny baiboly dia miresaka an'i Jesosy Kristy izy rehefa nianatra ny fomba famakiana baiboly tsika tamin'ny farany a dia nitao koa mipetraka izany hoe Jesosy Kristy ny fony ny baiboly io ny resahanao io aloha ny resahanao alohany hoe inona ny tokony ataoko sy inona ny tsy tokony ataoko dia eto a petera manamafy an'izay hoe io ilay kintana fitarikandro ro voaresaka hatrany amin'ny teny faminaniana tany amin'ny testamenta taloha io no mitarika ny olona mandritra ny alina io kintana fitarikandro io ilay Jesosy Kristy dia faritany amin'izay io teny faminaniana io hoe avaiza io teny faminaniana io izy izy a tsy avy amin'ny saina ny olona fotsiny ihany no ivoahany io izy izy tsy avy amin'ny saina ny olona fotsiny ihany no ivoahany io a fa ny fanahymasina no mitondra izany dia hitantsika fa ny olona no miteny ao anaty baiboly fa ny fanahymasina no mampiteniny olona la araka ny resantsika teo hoe ny atao hoe fanambara ny atao hoe inspiration na tsindromandry dia ny fanahymasina no miinspireny olona dia io la fahagagana mahatonga an'la tenin'ny olona ho lasa tenin'andriamanitra zay zany dikany mipetera faharoa toko voalohany andinin'ny fahenina ambin'ny folo a ka hatramin'ny faraika amin'ny roapolo iny izay mamintina atsara ny atao hoe tenin'andriamanitra sy ny inspiration misy anjaran'ny olombelona be diaibe ao eto izany a dia hitantsika fa miara-miasa ny olombelona sy ny fanahymasina ny olombelona nanoratra fa araka ny tondranny fanahymasina azy a ozy izy petera eto zay ny statuan'ny soratra masina petera voalohany toko fahenina ambin'ny folo andinin'ny faraika amin'ny roapolo raha fitinitsika zany zay dia afaka maneho conclusion amin'izay tsika eto hoe ny baiboly dia tenin'andriamanitra ao amin'ny tenin'olombelona zay satria ao anatina teniny soratan'olombelona no hitenenan'andriamanitra lasa tenin'andriamanitra ny soratra ny soratan'olombelona io baiboly dia tenin'andriamanitra ao amin'ny tenin'olombelona ary mila azontsika tsaina fa nahatsapan'izany ny mpanoratra na ny testamenta vaovao na ny testamenta taloha dia tsapan'izany hoe ny zavatra teneniny dia tenin'andriamanitra nahatsapan'izany ry zareo andiny soratra masina lehibe izay miresaka an'izany afahantsika mahita an'izany hoe fantatry zareo hoe manoratra tenin'andriamanitra za manoratra io tenin'andriamanitra ty soratako ity rehefa anoratra ny liokilioka na i matio na ohatra izany tesalônianina voalohany toko faharoa andinin'ny fahatelo ambin'ny folo tesalônianina voalohany toko faharoa andinin'ny fahatelo ambin'ny folo dia zao hoe ary noho izany zahay koa dia tsy misahatra misaotra an'andriamanitra satria rehefa nandray ny tenin'andriamanitra io nandre ny tenin'andriamanitra izay nitoroinay ianareo dia tsy nyraisinareo ho tenin'olona fa arak'izay marina dia tenin'andriamanitra izay miatsa ao anatinareo izay mihiny koa hitanareo tena fantatry paoly mihitsy hoe zavatra tenenay zavatra soratanay dia tenin'andriamanitra ary mila inonareo a izay tenin'andriamanitra izay resahanay izany satria tena zany mihitsy lay izy tena tenin'andriamanitra mihitsy a ny teny izay nitenenin'ny apôstôly sy nitenenin'ny mpaminany zany a miara-miasa ny olombelona sy ny fanahymasina raha manomboka resy lahatra nareo dia petraka ry fanontaniana ahoana ny mahatenin'andriamanitra amin'ny baiboly ahoana ny avalinao azy ohatra zao ny famaliko azy hatramin'izay ny famaliko azy dia hoe satria ny baiboly mihitsy no miteny an'izany tsy izay ny anarantsika teo ny baiboly no miteny an'izany tsy izany no miteny hoe tenin'andriamanitra io fa baiboly ihany no miteny hoe tenin'andriamanitra izy fa ametraka fanontaniana ohatra izao indray lay olona eto manahirana satria manatsaina
na ny liberal na ny tsy kristiana manatsaina be reo indrindra ozy izy hoe amin'ny karazana ozy izy dia manatsaina kokoa ny zanaky nyizao tontolo izao noho zanaky ny mazava apetrany amin'izay ary ty fanontaniany ity apetrany aminao hoe ahoana ary mamarina zay lazainy baiboly ahoana ny lazanao fa marina ny lazainy baiboly raha ohatra ka hoe tenin'andriamanitra izy dia lasa tokoa ianao iny tokoa ianao fa ino hoe tenin'andriamanitra io marina nga ny lazaina io dia ahoana ny avalinao a ahoana ny avalinao azy dia tsy ohatra zao fa malitsika ty satria baiboly tenin'andriamanitra dia izay mamarina ny lazainy tsy izany e zay mihitsy ilay izy marina daholo ilay fanontaniana sy ilay valim-panontaniana fa scientifiquement tsy mitombona io satria resaka miodikodina resaka circulaire io hoe tenin'andriamanitra ny baiboly a satria ny baiboly miteny azy marina ny lazainy baiboly satria ny baiboly tenin'andriamanitra dia miodikodina eo zany lay resaka dia ozy izy hoe ay nareo mino n'izany fotsiny fa tsy zany ny fanaovana siansa raha manao siansa tsy maintsy maka zavatra ivelany io ianao a anamarinana an'io dia voatery ndray zany tsika tsy maintsy tady zavatra ivelan'la efa hitantsika teo anamarinana indray hoe ahoana ny matenin'andriamanitra amin'ny baiboly inona izay zavatra izay raha ohatra tsika ka ilaza momba amin'ny baiboly a dia zao mila zavatra azotsika miresaka zavatra momba amin'ny baiboly tsika nefa ao anaty baiboly ihany ny akatsika azy zay ilay nataontsika teo dia tsy maintsy miverina foana tsika amin'izay lazain'ny baiboly e zay tsika zany tsisy dikany fa ny baiboly ihany a ho antsika no marina ka zao zany mila hatongavantsika eto a raha ivoakitsika dia jerentsika indray hoe ahoana ny mahamarina zay lazain'ny baiboly dia jerentsika hoe mifanaraka amin'ny zava-misy ve ny lazain'ny baiboly io aloha ao a any zany mba hivoantsika indray hoe amin'ny mahamarina an'ilay izy fa raha vao mitikodinao tsika dia tsy tafavoaka eo anatrehan'ny olona manam-pahaizana mifanaraka amin'ny zava-misy ve ny zavatra lazain'ny baiboly eto manahirana fa ny fitenin'ny olona foana mbola ianarantsika zany amin'ny andro farany sy ny famantarana ny andro farany ho ianarantsika zany fa ny olona miteny foana hoe jereo io zao ny ororotany efa misy ororotany mihitsy zao efa misy mamay be 50 degré any Etats-Unis 38 degré any Paris am'izao fotoana zao efa jereo fa mitondra drano sy ny rehetrarehetra efa akaiky mihitsy ny farany efa famantarana any amin'ny farany mihitsy io diso ny ororotany efa nisy foana hatramin'izay ny mosary efa nisy foana hatramin'izay ny tondra drano efa nisy foana hatramin'izay ny firenena miady amely firenena efa nisy foana hatramin'izay sa tsy nisy zany fa hatramin'ny andron'ny davidy zany efa nisy tsy zany mosary inona natonga ny zanak'israely nankany egipta satria nisy mosary tany amin'ny tany kanana tany zany ny andro faradi tsy zany le ijerena an'le izy tsy any fa diso fa makitsika fa hodivovakitsika zany amin'ny fotoana manaraka hoe inona ny tiany zany olazainy fanaraka amin'ny zava-misy ve ny baiboly izay teny hoe mifanaraka amin'ny zava-misy zay ny antsony ny mpahay teôlôjia hoe adraso aloha mila mijeritsarytsika ny natiran'ny zavatra lazain'ny baiboly inona ny zavatra lazain'ny baiboly raha ny tena izy verina any am'le resa ampetera teo tsika ny lazain'ny baiboly tsy filazana zavatra tsy lazain'ny hafa akory tsy zany akory ny baiboly fa ny baiboly a dia fitaomana ny olona hifandray amin'andriamanitra zay ny tanjon'io baiboly io fitaomana na hifandray amin'andriamanitra fa tsy filazana ny zavatra tsy ilazainy hafa akory zay zany mila azotsika aloha alohan'ny ifampiresantsika ny baiboly misy baiko ao a misy teny fikasana ao a fa ireo baiko reo na ireo teny fikasana ireo tsy ho anahy tsaratsara ny fiainako hitatsika izay amin'ny vavaka anaty fahoriana fa ho anahy tonga anay hifandray amin'andriamanitra ho anahy hifandraisako amin'andriamanitra ireo teny fikasany ireo sy ireo baiko ireo fa tsy hatonga anao ho mpanan-karena na tonga ny fiainako ilamina na tonga anay tsy hararintsony tsy zany fa tonga anay hifandray amin'andriamanitra zay zany a ny tena tanjony ka zao ireo ve mifanaraka amin'ny zava-misy ireo zavatra ireo amin'ny fiainan'ny olombelona dia zavatra anankiray ihany nomeko anareo fa mbola hidirantsika lalina zany rehefa ny orina any ihany koa hoe mifanaraka amin'ny zava-misy ve zavatra lazain'ny baiboly
deitiza avatra nakiray ity ny resako anareo afaka iresaka tsika ny création ny chute ny rédemption fa ny chute ihany ny resako zany hoe rehefa jery faharinan' izao tontolo izao tsika dia tsisy afaka manda e raha ohatra izao le sary hitako tamin'ny boky anakiray izay hoe le rehefa le zavatra mikorotana maka ranomainty ianao dia araraka ao dia paritaky ny ranomainty iny a dia izay ozy izy prof fa vokatry ny azarany za zao tontolo izao zay fa raha mahita sarina voninkazo ianao a tsy afaka hiteny mihitsy hoe io dia sendra nisy ranomainty firitika teo dia nisy voninkazo tsara tareny voaka teo tsy possible zany a dia mijery zavaboary tokoa tsika dia mahita hoe non tsy vokatra na big bank zany ty zavaboary ity fa vokatry ny faharian'andriamanitra zay ny création fa hiditra indray tsika amin'ny ohatra anakiray tena raisintsika dia ny fahotana mampanotany olona io kosa rangaha tena tsy hita zay andavana an'io a hoe mpanota daholo ny olombelona rehetra dia mifandraisa ianao dia aseho iny mampanotany olona fa hita profo baribary zany manina ny lasa ohatra zao ny zavaboary nefa tsara ny nanaovan'andriamanitra azy amin'ny mampanotantsika olombelona milaza ny olona hoe tsy misy zany ratsy zany tsy misy zany ratsy zany dia izy mpamono olona be sy mpangalatra be fangalaro angeny zanany e tezitra izy tsy mety zany fantatsy ny olona foana hoe tsy mety ny ataony ary tsisy zavatra mety ny ataon'ny olona na miezaka manao tsara ohatra n'inona ary ianao dia misy matezitra ny hafa foana ny ataonao io satria misy tsy mety foana ny ataonao zany mampiseho mpanotany olona ary tsisy tsy mekin'izany fa tsy imparfait ny olona rehetra noho ifahotana ao anatin'ny olona io no mahatonga an'izany zavatra zany dia iny zany profo anankiray efa antsika hoe mifanaraka amin'ny zava-misy io ka eto zany anamarinantsika ny baiboly hoe tenin'andriamanitra dia ilayntsika ny mampifandray ny lazainy baiboly sy ny zava-misy dia eo ntsika mahita hoe marina ny lazainy baiboly a fa andriamanitra nahren'izao tontolo izao a fa ny olombelona dia mpanota daholy a ary misy olona koa izay vonjen'andriamanitra dia lasa manana fifandraisana amin'andriamanitra dia izay zany nafahantsika ihany koa milaza akoatra n'ilay lazain'ny baiboly teo hoe tenin'andriamanitra ny baiboly dia io zava-misy io izay fomba fisainana zay ny antsonny teolojiana hoe dialectique de l'engagement dialectique de l'engagement zay fisainana zay hoe ampifandraisina amin'ny zava-misy ny voalazan'ny soratra masina azafaiko ndray mandeha le izy ny inoko mahatonga namino satria na tiana na tsy tiana tsy maintsy misy finoana ihany ny fanekena ny baiboly ho tenin'andriamanitra ny mahatonga namino fa tenin'andriamanitra io a akoatra ny lazain'ny baiboly akoatra ny fifanarahany amin'ny zava-misy a dia le misy fanahy le fanahy masina no miteny atao anatiko hoe tenin'andriamanitra mandresy lahatra atao anatiko hoe tenin'andriamanitra io ka na nianatra teolojia liberala ary aka tsindrina hoe tsy tenin'andriamanitra io dia misy olona misy pastera converti manana ny fanahy masina mino tanteraka hoe tenin'andriamanitra io zay ny tsy hahafahantsika amin'ny teny anara-piangonana satria miankina amin'ilay mpitondra ihany koa isy ny ohatra izany zany io fanambarana ataon'ny fanahy masina atao anatiko io zany no manamarina an'la teny no hafahako mahita mampifandrindra ny zavatra lazain'ny soratra masina amin'ny zava-misy ka io mila azotsika fa tsy le tsy teny bitsibitsika hoe misy valy a tenin'andriamanitra baiboly io tsy zay akory le hoe fanao masina ami'ny teny atao anatiko a fa io tena tonga dia fandresen-dahatra mipetraka mihitsy io ary io no azahoko antoka amin'ny fiainako manontolo hoe tenin'andriamanitra amin'ny baiboly io fanambarana io no hahafahako mahazo antoka an'izay dia io mifanaraka amin'ny zava-misy io no hahafahako miaina rehefa mifikitra amin'ny teny fikasana hoe rehefa miteny an'izao ny tenin'andriamanitra hoe mankatoava ny teniko dia ho tahiako ianao tsy le zalasa mpanankarena e satria na lasa mpanankarena ary a dia mbola matahotra ihany a sao dia angalarany zalahy ny fananako fa io asan'ny fanahy atao anatiko io a rehefa mifikitra amin'ny tenin'andriamanitra ka mankatò ny tenin'andriamanitra no hafahako manana fifaliana manana fiadanana manana ny vokatry ny fanahy rehetra
io fiasan lay asan fanamasina tonatiko inoko tenin'Andriamanitra am-baiboly ka rehefa makato sy mino teny fikasana de manana tokoa an'ilay fiadanana manana fifaliana manana vokatra fanahy za de faly mana problema be zay sy ny fianakaviana izy fa za faly foana e faly ihany a tsy miova mihitsy milama ihany ny aty anatiko misy fiadanana foana zay le voka asan'ny fanamasina zay a aty anatiko raha ataontsika miteny hafa le izy de zao hoe amin'ny fifandraisako amin'andriamanitra no azahoko an'la fanamarinana hoe tenin'andriamanitra amin'ny baiboly amin'ny fifandraisako amin'andriamanitra amin'io tenin'andriamanitra io a no ahitako hoe marina le izy ohatra raha manontanytsika hoe ahoana no afantaranao ny fitiavana misy ve zany fitiavana zany sa tsy misy dia azonareo atao ny mamaky boky be dehibe miresaka fitiavana azonareo atao ny mamonjy conférence rehetra raha vao misoratra hoe fitiavana conférence momba fitiavana lasa mankany foana ianao ataovy zany rehetrarehetra zany fa tsy amin'izany ny ahitanao fitiavana ao fa ny ataonao fitiavana raha te hanana fitiavana ianao dia mila misengage mity tiavoko ihany te hitiany aingo a dia tiavoko aingo na milay aingo na tsy milay dia ti anazy a dia misengage dia hitako fa tena milay la fitiavana iny mahabotrabotra ohatra zao zany zaho fitiavana zany andramo kaiza ao fa tsara ny fitiavana fa tsy maintsy amin'ny fanaovanao azy ihany ny anananao fitiavana fa tsy amin'ny boky akory zay le hoe amin'ny fifandraisana azahoanao fanamarinana an'le izy hoe tsara zany fitiavana zany satria iainanao a zany fitiavana zany dia amin'izay fotoan'izay tsy objektiva le izy satria tsy miankina aminao fa miankina ihany koa amin'le boky le efa nyteny dia ampifanarahako zany zay lazain'ny baiboly a sy zay zavatra iainako ka ity zany ty dialectique de l'engagement ty a amin'ny lafiny anankiray tsy tena profo mahaterin'andriamanitra amin'ny baiboly loatra fa karazana fijoroana vavolombelona kokoa io hoe tena tenin'andriamanitra io fa marina marina amin'ny fiainako io ary marina amin'ny fiainana hitany rehetra teo zany tsika nylaza hoe ny baiboly ihany miteny an'le izy a ahoana mamarina an'le izy satria hitako fa mifanaraka amin'ny zava-misy ny lazay amin'ny baiboly zay zany le anankiroa ahafahantsika milaza hoe matenin'andriamanitra ny baiboly ny fanontaniana mipetraka indray dia zao hoe afaka manao drano koa ve ny fivavahana hafa ampitahainy ny voalazan'ny coran a ny zava-misy dia rehefa mifanaraka voalazan'ny coran ny zava-misy dia tenin'andriamanitra koa zany ny coran afaka manao an'izany ve izy sa tsy afaka afaka ary tokony ianao an'izany izy ahafahany mahita hoe tenin'andriamanitra io e raha lozika izy tokony ianao any zany afaka manao izy fa rehefa tena mijery izy a dia hitany fa misy zavatra betsaka tsy mifanaraka ao fa satria mino ry zalahy dia tereny fotsiny io hitovy fa ity ny mampihoatra amin'ny baiboly amin'ny coran misy zavatra anankiray tsy miankina amiko nefa zava-misy a lazain'ny baiboly a mitaha amin'ny voalazan'ny coran dia ny baiboly dia mitondra antsika ho ao amin'ny kristy mampafantatra antsika an'i jesosy kristy mampifandray antsika amin'i jesosy kristy fa zany tsy vitan'ny coran zany zay ny matenin'andriamanitra amin'ny baiboly zay ny lazainy jaona toko fadimy andiny fasivy amby telopolo sy fahefapolo tsisy dika ny eny amakinareo soratra masina ozy izy e dini ianareo soratra masina satria ataonareo amin'ny fa ao aminy anananareo fiainana ary ireny manambara kanefa tsy mety manantona ianareo mba hanananareo fiainana dia tsisy dika ny hoan'ny jiosy mihitsy ny namaky baiboly namaky soratra masina satria tsy nitondra anazy ho any amin'i jesosy kristy io baiboly io na ninony ary fa manana fahefana dia tsy nitondra ninininao azy nitondra fanamelohana ho azy fotsiny io zay ny mahafa amin'ny baiboly mihoatra ny zavatra rehetra mitondra antsika ao amin'i kristy manantona ireny manambara io baiboly io manambara ny jesosy kristy baiboly io manambara ny jesosy kristy raha hitady profo zany tsika eto ivelany a dia zao hoe ao amin'i kristy no hanamarinan'andriamanitra ara-tantara ny voalaza amin'ny baiboly hoe tena nisy ara-tantara mihitsy io voalaza amin'ny baiboly io noho i kristy afaka miadihevitra tsika rehefa avy eo a taovy ihany ny vali teny mafy a ataovy mamay a eto dia amin'izay ianao rehefa ataon'ny olona mamay dia voavalinao ilay izy ihany engany e
Ao am Kristy no anamarina n'Andriamanitra ratataran'ny voalaza amin'ny Baiboly. Iny ho am Kristy io tranga anankiray. Ngeza indrindra ho anaty Baiboly voatantara amin'ny Baiboly ary nitranga teto amin'ity izao tontolo izao ity. Dia ny fitsanganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty. Mitady fomba foana isaka hatramin'izao mbola tsy diso a. Rehefa paka dia mandefa foana matevé manomboka mandefa koa izao ny record. Dia ABC koa angamba raha tsy diso a. Lay misy film izany miresaka momba paka teolojiana be dia be ny ao anatiny a. Misy rabo sasany sy ohatra izany. Dia ireny hitan'ilay mpanao tele fotsiny dia alefany hoe ah miresaka paka tika paka ny andro. Nefa ny zavatra tantarain'ilay izy ao foana dia fanaporofona ataon'ny teolojiana. Tanareo fa betsaka hoan'ny teolojiana tsy mihinyny Baiboly a. Tiana porofona ry zareo hoe tsy nitsangana tamin'ny maty izany Jesosy Kristy. Dia milaza ara-tantara sy ny anona isan-karazany rehetra izy fa tsy mbola voaporofo. Amin'ny faran'ilay izy moa dia miteny ihany izy hoe bon tsy hitanay aloha izay hanaporofona hoe tsy nitsangana izy kanefa tsisy porofo koa hoe nitsangana izy. Zay foana izany conclusion andry zareo ao anatiny a. Tiany olona lavina foana io fitsanganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty io fa zavatra nitranga ara-tantara io. Tranga ara-tantara io. Hitantsika eo Matio toko fahavalo amby roapolo a. Fa voantsangana tamin'ny maty mihitsy Jesosy Kristy dia nanao an'izany ny mpanoradalàna sy ny fariseo ary ny romanina hoe aleo mena vola le mpiandry fasana hoe natory izay dia nangalary ny mpianatra le izy. Mpianatra kely tsisy ninina ireo dia miaramila be dia be natory dia nangalary ny mpianatra le izy. Dia izany fomba anehoana hoe tsy nitsangana tamin'ny maty izany io Jesosy Kristy io. Tady fomba foana ny olona fa zava-nisy ara-tantara. Tsy mbola azo lavina io aloha atreto. Tsy azo lavina io atreto. Io izany a ny anankiray zavatra ngeza be nitranga ilazana ny fisian'Andriamanitra. Dia io ihany koa no anamarinana izay lazain'i Jesosy Kristy rehetrarehetra. Zavatra rehetra lazain'i Jesosy Kristy tsena mifanaraka amin'io fitsanganana maty io. Ohatra ny Paul ny miresaka Romanina toko voalohany andiny fahatelo sy fahaefatra hoe ny filazantsara ozy izy dia miresaka ny zanany a izay nateraka avy tamin'ny taranaka Davida araka ny noso ary naseho tamin-kery ho zanak'Andriamanitra araka ny fanamasinana ny fitsanganana amin'ny maty dia Jesosy Kristy tompontsika io. Io izany nanaporofona hoe zanak'Andriamanitra Jesosy Kristy tamin'izy mitsangana tamin'ny maty. Porofo izany efa niainany ry apôstôly a ary betsaka ny olona intelligent eto ara ilaza tsy ilaza ohatra Blaise Pascal ohatra izany namorona machine calculé a filôzofy ngeza be a manaiky ny fitsanganana amin'ny maty, manaiky ny tenin'Andriamanitra, manaiky ny Baiboly tenin'Andriamanitra. Io fitsanganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty io izany ny vato fantsiky ny finoantsika. Miorina amin'io ny finoantsika. Raha vao tsy miorina amin'io ny finoanao dia mbola mangozongozo izy izay hoe Jesosy Kristy nitsangana tamin'ny maty. Io dia fototra tsy miankina amiko. Tsy saina olombelona mihitsy andeha isaina hoe andeha amorona angano a, amorona mita dia le rôla ataoko maty dia ataoko mitsangana amin'ny maty. Nisy an'izany amin'ny X-Files a. Fa ny X-Files nangala tahaka an'i Jesosy Kristy. Fa Jesosy Kristy tsy nisy mihitsiny a azo nangalana tahaka tany aloha rehetra tany. Hoe ataoko maty le izy dia avy eo ataoko mitsangana. Amin'ny filma rehetra raha vao filma action dia ohatr'izay foana ny zavatra misy. Miady dia resy le deba dia mitsangana le rôla dia andeha iodina ohatra izao. Poatra tampoka le deba mpola manatsatoka andriamanitra mandeha. Fa tsy nitsangana tamin'ny maty akory le deba fananina fotsiny. Saika maty fotsiny. Dia amin'izy zay vao pehan'le rôla andriamandeha farany izay izy vao tena maty tanteraka. Magnaty ihany le farany. Fa Jesosy Kristy a tsy maty. Ny olombelona rehetra teto ambonin'ny tany na Lazarosy ary izay nitsangana tamin'ny maty maty ihany ny farany. Fa Jesosy Kristy tsy maty fa tonga dia fio niakatra any an-danitra rehefa avy eo. Zava-misy ara-tantara izany. Tsy takatry ny sain'ny olombelona ho foronina izany hoe ataontsika morina e dia ataontsika izany le rôle e. Tsy isy olona nahita an'izany. Andriamanitra ihany nahita an'izany. Tsy takatry ny sain'olona. Tsy miankina. Dikan'izany izany raha io ny resako dia tsy miankina amiko io fitsanganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty io a. Io no lazain'ny Baiboly. Ny ao anaty Baiboly rehetra dia fanomanana ny fitsanganan'i Jesosy Kristy tao maty na testamenta taloha na ny testamenta vaovao izay tantara rehetra misy ao a dia porofo ny fitsanganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty io daholy.
Firena tsika amin'izay ary zao inona ny lazantsika fa tenin'Andriamanitra amin'ny Baiboly voalohany ho sisintsika dia izao hoe ny tenin'Andriamanitra ihany no milaza an'izany. Izy ihany no milaza fa tenin'Andriamanitra izy. Faharoa, isika ny ataontsika dia manaraka ny fijerin'i Jesosy Kristy sy ny apôstôly fotsiny satria Jesosy natoky fa io tenin'Andriamanitra io na ny kômantara ao ary dia Andriamanitra ny teny taminy, ny teny anazy dia mino koa tsika izany fa nany kômantara ao anaty Baiboly ary dia Andriamanitra no ny teny anazy. Zay manaraka an'izay fotsiny no ataontsika amin'ny maha-kristianina antsika. Fa telo, azoko hamarinana amin'ny fiainana ny zavatra lazain'ny Baiboly satria hitako ny zava-misy mampanotany olona mahazava-boarin'Andriamanitra zao ny famonjena izay ataon'Andriamanitra teo amin'ny fiainako ilay famonjena madinidinika ireny raha tsy teny famonjena ny fanahiko a azoko ampiarina eo amin'ny fiainana izany fijoroana vavolombeloko ilazako ny fahamarinany Baiboly izany amin'ny tenin'Andriamanitra azy. Fa efatra dia izao hoe misy trangara-tantara tsy miankina amiko aho, tsy azoko ny saiko foronina, kanefa zava-misy aho dia ny fitsanganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty. Misy an'izany ao anaty Baiboly. Io profo anankiray lehibe tsy azo n'iza lavina mihitsy maha tenin'Andriamanitra amin'ny Baiboly. Baiboly ihany no miresaka an'io. Io ny fitsanganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty io izy isika teo dia izany olona lavina. Fa tsy mbola voaprofo mihitsy hoe tsy nitsangana tamin'ny mafy izany Jesosy Kristy. Tsy mbola nisy nahita profo an'izany na betsaka raha ny filma, documentaire miresaka an'izany zavatra izany. Noho izany ny fitsanganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty io dia marina. Nyresahany Paoly hoe inona? Inona ny tena fototra antony itorianay? Inona ny fototra maha kristiana ny kristiana? Fitsanganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty andiny fa efatra ambin'ny folo dia hozy izy hoe raha tsy nitsangany Kristy dia foana ny torotainay a dia foana koa ny finoanareo. Naninona hozy izy Paoly misy olona manaiky faty noho ny amin'i Kristy noho ny finoany fa misy ny fitsanganana amin'ny maty. Korintianina voalohany toko fadimy ambin'ny folo misy an'izany. Petraka ny martiora noho ny finoany fa tsangana tamin'ny maty Kristy. Ratsy andiny fa fito ambin'ny folo, ratsy natsangany Kristy dia foana ny finoanareo ary mbola ao amin'ny fahotanareo ihany ianareo. Io ny fototra lehibe indrindra resahan'ny Baiboly ary ahafahantsika manamarina hoe tenin'Andriamanitra io. Tsy azo ny saina foronina izany, tsy efa ny fisainany olona fotsiny ihany izany fa asan'ny fanahy masina no manambara izany. Dia eo izany tsika mametraka ny conclusion faraparany hoe ny Baiboly dia ny Baiboly dia tenin'Andriamanitra ao amin'ny tenin'olombelona eo amin'ny tantara izay. Baiboly dia tenin'Andriamanitra ao amin'ny tenin'olombelona ao amin'ny tantara. Manaraka, ahoana ny fomba nanindrin'Andriamanitra mandry ny olona? Ahoana ny fomba nitenenan'Andriamanitra ny olona dia mahatonga anazy miteny? Ny valiny a tsy fantatra. Fa fantatsika fotsiny hoe conscient nefa le olona hoe mitenitenin'Andriamanitra izy efa vakitsika teo ilay Tesalônianina voalohany toko faharoa andiny fahatelo ambin'ny folo. Tany amin'ny testamenta taloha izy a dia tamin'ny fomba maro isan-karazany Hebreo toko voalohany andiny voalohany sy faharoa. Efa imbetsaka raha tamin'ny fomba maro samihafa nitenenan'Andriamanitra fahiny tamin'ny razantsika tamin'ny alalan'ireo mpaminany izay. Imbetsaka ry tamin'ny fomba samihafa ny tenenan'Andriamanitra. Sasany tamin'ny nofy, sasany tamin'ny fahitana, sasany tamin'ny isan-karazany. Fa amin'izao andro faran'izao kosa dia tamin'ny alalan'ny zana ny tenenany tamintsika. Dia io zanany io naharen'Andriamanitra izao tontolo izao ary nitendreny koa mpandova ny zavatra rehetra. Izany hoe tany amin'ny testamenta taloha izany tamin'ny fomba maro izao izy ao amin'i Kristy. Tsy azo ferana izany ny fomba hitenenan'Andriamanitra amin'ny olona, anindrin'Andriamanitra mandry ny olona, anaovan'Andriamanitra ny tsindrimandry ao anatin'ny olona. Ka vokatr'izay dia manana fiheverana maro ny olona mamorona hoe ngamba mety izao ary na ianao ary mino fa efa nieritreritra ny ray tamin'ireto. Fa raha vao mieritreritra ny ray amin'ireto ianao dia na ianao manan-kely ny anjaran'ny olombelona na ianao manan-kely ny anjaran'Andriamanitra. Nefa ny tenin'Andriamanitra, ny Baiboly dia tenin'Andriamanitra zato isan-jato ary tenin'olombelona zato isan-jato. Voalohany aloha jerentsika ireo mametra ny anjaran'Andriamanitra. Manindry ny anjaran'ny olona loatra izy izany eo amin'ilay fanoratana amin'ny Baiboly. Dia izao ny teneniny hoe ny ataon'Andriamanitra manaitra amin'ny voalohany fotsiny. Teny fotsiny Andriamanitra hoe fanamarinana amin'ny finoana i Paoly resahana
Die laatste Paul manurat op een roman. Zijn flas en nulle zand. Dat is alleen voor fatat Paul op een roman. Wat is aan wat aan die papianata? De van Tarkian pianen, die man me examen, man ook examen, zijn papianata weer. Sujet examen, ticket is zo. Van die creations in de douane. Nien doan nul bella sini, nien doan savapuar sini, nien doan nul bella, nien doan salak Israel sini, nien doan fautan. Las busies nien doan tranquilisis. De rawata zan le ulla kamai bea, de tafafukan le pianata le eftlepa pianata. Zeusis, de tia, tafafukan le pianata le eftlepa le eftandemant. De zeusis ma, de nandemantan paipuli. Neton nandemantan zania, ma metai ma futsinia, de anzara musies en sis. Nemalitiki en santi, zoe, no. En de man te meten, man te meten. Man gaat de prof rawat examen nullen, nou memoire nullen, la zei de prof. You de F to meet you. Samiten en anti memoirti. Never de pianeter dan al de is. Never de papianeter en messuje footsen. Van de manta en reizen met ten meeten you. Ze volas een panurat. Donka, smarna zan you, zijn aan you. En Peter of Luan took full, Faru took full, and the Farakam Rupulton Lazoe, Tinis Fam Nanina of Tam Sitapunula Tanya Luret, Fav Tam Nandemanta Nitinina Nula Araxen to Drani, Fanamasana, Av Tam Nandemanta Nitinina Nul, Tero of Tam Nandemant, Araken to Fanamasana, Tena Ten Nandemantu Faru Tenul Belu Faikan Nandemanta Fio. En nu las allemaal nu rest dus en man dus valide kwe, zo man in de fat of ten kwe. Ten om valide naast de zo, ande nu aran ne ville ten en de man tramit, ten man arakan le ten bolan de man trayan fat som valide futsenis, is mit nu aran ne ville ten yo. Man arak, efter ma am pa hier futsenu familias fan tif zijn een liberalty, we m na tom ba pa hier op tom bofinu tikio. De nanomarina na nieuws is de kuritian of Fuluan took five at Rabifulan in Fasivium Rupule. Ook een pamnan runa tel nitente, ook een jaffa, itzara na matat. De milatarainas van na kuzania, zitten jou. De mila as tike van de famna nina pamna netwa. De zileten en de mantra kurfale pamna netwa. Araknen din fatel omni, kuritian of Fuluan took five at Rabiful, teleula, mampaieri. Mampriska, arma pion, zei de pamna net wat zo lam laza ten aan de mantra kur. Donk het ten aan de mantra zijn nu, ten aan de mantra de tjas tsaraina tupko. Van ten aan de mantra nu tsar. Hebreut ook vijver en din farumbe full. Van veel las maar een ten aan de mantra zat maranta nu sabata rulela kamantera katanem van fiona nienes en fana, aretanem fiona van mafans en tsuk. Ein tsaraina ni eritreritra mampisaina ny saina ny fonin'ny olona. Tenin'Andriamanitra no mitsara ny eritreritrantsika, fa tsy ny saintsika no mitsara ny tenin'Andriamanitra. Fa ny liberala no manao ny fisainana io a, dia ohatrohatr'izay ihany koa ny Karl Barth zany ny neo-ortodoxa ny azy ndray moa zany le fandresantsika teo dia hoe tenin'olombelona mety diso saingy azon'Andriamanitra ampiasaina ny fotoana tiany a, dia azon'olombelona tsaraina. Zeer zeker niet ulla, ze maar meten in zara nul bel. Faman ida ida, lotale afam nandemant. De feran ot sole is metete. Aunaran natunga nipoli, nanurata ten nandemant. Deuze angamba tampoli on extase. Tsenat arten polia. Nu nazole is, de refab tsagan is afumat artena. De manurata le is. Den fallen en dat wat ik al zei, het maar zijn ze die, mensen maar is een panurat. Hele la sector, afamit refa refa zonne tele piano tratin, Jesus Christus ten ola peftia van ape, refa petera tele ola zuta pa panarato, refa Paul tele ola teologie, no man, die raak bij mij en was mama kias, refa Davida tele artista, maar van arts die over piano is een retarret. Ten hij dan om iets maar samen afan de panurat is aan je onat bij Puglia, die kan zijn ja. Si tsmarna we fatserovatena na isireba no we na fahitanana nasion'Andriamanitra mifatana dia avy eo nisoratan'ny le olona fa raha vao manoratra ngele olona dia efa misy anjarany eo e
Misy anjara an'le olona ho izy mihitsy no miteneny izay zavatra tiany tenenina sy ny tranga tamin'ny fiainany ao anaty baiboly. Donc tsy izany le izy. Manaraka moa dia io efa eritreretsika foana sao dia soratolonina ary. Tia mihitsy nandraisan'ny Mahometa angenina tonga Mahometa nanoratra ny Coran fandray tamin'ny Jiosy sy ny Kristianina izy e. Dia nieritreretiny hoe matenin'Andriamanitra ny baiboly dia satria n'Andriamanitra nanao soratolonina dia lazaiva soratolonina ny Coran. Fa rehefa manao soratolonina ianao a dia tsy ny frazinao ny soratanao fa frazilay mpanao soratolonina tsy izany. Nefa ao anaty baiboly a tena le style an'le olona mihitsy ny voaka ao. Misy frazy le olona miteny mihitsy ao nyizany tsy soratolonina zany a no nanaovana ny nanoratana ny baiboly. Sasany ndray manao hoe fitaovana eo ampelatanan'Andriamanitra ohatrany hoe pinceau ianao zany a dia le pinceau ny anaovana sary fa le artiste ny tena manao ny sary ao dia fitaovana fotsiny zany le olona zany manoratra dia ianao no manoratra ohatrany hoe fitaovana fa Andriamanitra ny tena mampanoratra an'le izy a dia diso koa izay satria tsy robot tsisy olona robot zany fa ry Paul dia matsapa-tena tsara mihitsy hoe mitenitenin'Andriamanitra zao fa ny robot tsy matsapa-tena hoe manaraka ny baikon'ny gide anazy fa izy dia manaraka ny baikon'ny gide anazy foana fa manana safidy manana maizy azy tsara mihitsy a i Paoly a zay mpanoratra ny baiboly a ao anatin'io. Io zany ny afahantsika amin'ny teny hoe non tenin'Andriamanitra zato isanjato io dia tenin'olombelona zato isanjato io miaraka amin'ny style sy ny rehetrarehetra. Ity zany ny amitenantsika azy hoe zao ny ilazantsika ny inspiration ny antsonny teolojia anazy dia hoe inspiration dynamika. Inona ndika zany inspiration dynamika zany? Manome ny teniny Andriamanitra amin'ny olona, manome ny teniny Andriamanitra fa amin'ny fampiasana tanteraka sy fampiasana feno maizy azy ny mpanoratra. Raha tsy Andriamanitra tsy mahavita an'izany e. Le mpanoratra manana maizy azy sy le fiainany rehetra fa ao anatin'iny Andriamanitra ny miasa mamoaka ny teniny. Le fanamasina manindromandry ny olona io a dia miasa tsy refesy mandidy souverain le fanamasina. Kanefa fanamasina miasa io a dia miasa amin'ny kapasite an'le olona. Mahatonga an'i Paoly mahavita hoe teolojia be satria Paoly efa teolojianina talohana kristianina azy. Fariseo tena nahay baiboly be Paoly talohana kristianina azy a. Dia iny kapasite an'i Paoly iny nampiasain'ny fanamasina avy eo. Ny Davida dia artiste Davida dia iny kapasite an'i Davida iny nampiasain'ny fanamasina avy eo. Nefa fanamasina miasa souverainement. Miracle zany e. Miracle zany mon ami fa tsy hay milaza azy a. Fa zao fotsiny azotsika dia zao hoe sitrapon'Andriamanitra ny ampiasantsika. Tian'Andriamanitra no ampiasantsika. Ary zava-dehibe amin'Andriamanitra fampitantsika ny teniny amin'ny maisika antsika. Raha misy olona hafa zao hianatrinareo fa fampianarana ny mahatenin'Andriamanitra amin'ny baiboly a dia mety hitovitovy amin'izay ihany ny foany fa ny forma tsy hitovy amin'ny faly mihitsy fa ifaly a faly. Ka fampitana ny teniny io zava-dehibe, ny fanaovana interprétation ny teniny io zava-dehibe. Ka fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra ny fiinterprétena ny teniny fa tsy voatery raisina arabaky teny io satria zay mihitsy le tian'Andriamanitra ianao mampiasa an'le izy amin'ny maha enao anao satria izany ny fomba nitenenany. Ankoatr'izay a ny fomba nindrian'Andriamanitra ny olona ankoatran'izay inspiration dynamique izay hoe miteny souverainement tsy misy diso mihitsy zay tenenina kanefa ianao dia miasa mampiasa an'le izy amin'ny maha enao anao. Dia ny inspiration verbale ihany koa ny tenenan'ny tenin'Andriamanitra azy. Ny inspiration verbale dia izao hoe tsy ny hevitra ihany ny tarihan'ny fanahymasina. Tsy le hevitra kapobeany ohatra ny lazaintsika teo hoe tema zany a fa nitarihan'ny fanahymasina dia le filezana an'le hevitra koa. Le fomba hitenenana an'le izy koa efa fitarihan'ny fanahymasina zany. Hoe ahoana ny fomba ilazana azy? Raha ohatra le fomba filazana azy dia le teny le ampiasaina mihitsy koa zany a avy amin'ny fanahymasina. Le teny ampiasaina sy le hevitra dia zavatra mifandray foana ireo. Ka zany mahatonga ny hoe rehefa mamaky baiboly tsika ka misy teniny verimberina ohatra amin'ny teny izy hoe fanamarinana, noamarinina, marina sy ny ohatra izany, zava-dehibe izay mahatonga verimberina ireny teny ireny ao anatina teksta iray. Iny izany le lohahevitry ilay teksta iny. Mila azontsika izay. Nefa na izany aza na zava-dehibe ary le teny ampiasaina d
dia ny teny tsy azo tokana rery fa tsy maintsy miankina amin'ny tontolo manodidina azy ny teny ady hevitra be tamin'izany anatra tany an-dafy a sampiny daholo moa izany dia misy an'ilay vazaha j'adore le chocolat dia misy an'ilay kristianina ara-panahy miteny hoe non tsy fiteny izany j'adore za amin'ny teny vazaha fa tsy dia gasy ohatra izany nytazany tsy fiteny izany j'adore izany satria adore on adore que dieu andriamanitra ihany ny adoriavana fiteny ve izany andriamanitra ihany fa manompo sampy ianao raha ohatra ka dia mila azotsika fa rehefa miteny izy hoe j'adore le chocolat tsy hoe mivavaka amin'ny chocolat nge izy e nao manao fideranana chocolat e fa ny tilina zaina dia hoe tiako ny chocolat azonareo donc azo atao ny mampiasa n'izany teny izany satria ao anaty contexte le izy dia ohatr'izay koa ty rehefa ao anaty contexte ny azo ny dika an'le izy dia ny tompo izany rehefa nampiteniny mpanoratra dia hatrany amin'ny teny ampiasaina dia nitarihan'ny tompo daholo le mot zany a lazaiko kanefa io mot io a tsy maintsy raisina ao anaty contexte fa tsy azo atokana irery ny teny a fa tsy maintsy zay ao anaty contexte ny atao hoe inspiration verbale koa dia zao hoe na izany azany tsy ny hevitra ihany fa mo kanefa tsy any amin'ny litera kosa tsy ny litera kosa no tsindrimandry satria ny zavatra misy dia misy disotsopelona ny original misy teny disotsopelona ihany any izany rehefa mamaky ny teny hebreo na ny teny grika tsika ary ny tsipelona dia mila fantatsika fa fifanarahan' olombelona ny tsipelona ny fitsipitenenana koa misy diso gramara ao anaty baiboly fa reny a fifanarahan' olombelona ireny fa tsy ireny nidiran'andriamanitra lalina ary raha miteny an'ity ny baiboly matio toko fadimy andiny fahavalo ambin'ny folo hoe lazaiko aminareo marinao tokoa mandra-pafoana ny lanitra sy ny tany dia tsy hofoana akory ny amin'ny lalàna na dia litera ray aza na nytendrotsoratra ray aza mandra-pateteraka izy rehetra dia hiperbola io dikany hoe hiperbola dia hitarin' jesosy ilay izy mba hatonga antsika tsy hanovanova ny tenin'andriamanitra fahatany zay zany fa tsy tonga hatrany amin'ny litera sy ny tendrotsoratra akory ny tenin'andriamanitra fa ny hevitry ny teny no zava-dehibe amin'ity inspiration verbale ity farany vokatry ny tsindrimandry tena farany mihitsy ity dia conclusion rinanyity raha tsindrimandrin'andriamanitra ny baiboly ka lasa tenin'andriamanitra dia inona ny vokatra izay voalohany a marina sy azo atokisana zany io tenin'andriamanitra io marina tsisy diso io ary azo atokisana io tenin'andriamanitra io raha ohatra io ka tena raha tenin'andriamanitra amin'ny baiboly satria ilay andriamanitra amin'ny teny ao dia andriamanitra marina izay ma tsy misy diso azy andriamanitra miteny ao andriamanitra marina ohatra anankiray ny salamo fasivy ambin'ny folo amin'nyzato andinin'ny faharoa ambin'ny efapolo a siny raiky amin'ny dimapolo sy ny enimpolo fahamarinanao ny fahamarinanao dia fahamarinana mandrakizay ary marina ny lalànao ty izy miresaka ny fahamarinan'andriamanitra dia ty izy miresaka ny fahamarinany tenin'andriamanitra andinyny faraiky amin'ny dimapolo amin'nyzato akaiky ianao jehova ary marina ny didinao rehetra io marina satria tenin'andriamanitra andinyny fa enimpolo amin'nyzato fahamarinana ny totalikevitry ny teninao hitanareo la totalikevitra mihitsy dia fahamarinana ary mandrakizay ny fitsipika ao marina rehetra marina io tenin'andriamanitra io marina azo atokisana io a raha ohatra ka tenin'andriamanitra io baiboly io salamo faharoa ambin'ny folo andinin'ny fahafito ny teny jehovah dia teny madio tahaka amin'ny volafotsy voarendrika atao amin'ny tao anatin'ny memy ka mitsoriky amin'ny tany eny voadio impito jereo le voadio impito tsisy loto tsisy faharatsianao fa marina tanteraka ty haintsika rehetra e rahantsika mamaky isa roa telo aintsy manamasina anay a fa iny moa le tsenjeritsika fa ozy hoe manao masina azy amin'ny fahamarinana ny tenao no fahamarinana zay ny vokatra voalohany a amin'ny tenin'andriamanitra vokatra faharoa dia zao hoe manana fahefana feno amin'ny fiainana io mila ankatoavina io raha tenin'andriamanitra iteny raha tenin'andriamanitra io baiboly io dia ilay tompo andriamanitra no miteny dia tsy maintsy mankatoha an'ilay tomponao ianao zany satria manana fahefana la miteny a dia manana fahefana izy salamo fasivy ambin'ny folo amin'nyzato hoe any andinin'ny voalohany ka hatramin'ny fahadimy
sambatra ny mahitsy lalana dia izay mandeha araka ny lalàny Jehovah io. Rehefa mandeha araka ny lalàny Jehovah ianao izany mankato an'ilay teny a, dia sambatra ianao. Sambatra izay mitandrina io satria manana fahefana. Sambatra izay mitandrina ny tany teny vavolombelona ka mitady azy amin'ny fo rehetra. Eny, izay tsy manao ratsy fa mandeha araka ny lalàny. Ianao namoaka ny didinao mba ho tandremana tsara. Engane ka ho tafatoetra ny lalako, hitandremako ny didinao. Verina foana le hoe mila tandremana io satria manana fahefana. Jaona toko fahavalo andinin'ny faharaika amby telopolo sy faharoa amby telopolo hoe hoy Jesosy tamin'ny Jiosy izay nino azy, raha maharitra miteniko ianareo dia ho mpianatra tokoa ka ho fantatrareo ny marina ary marina afaka anareo tsy ho andevo. Manana fahefana be io a, manala antsika amin'ny fanandevozana. Hebreo toko fahefatra andinin'ny faharoa amby folo teo, velona sy mahery ny tenin'Andriamanitra. Velona, zavatra teny velona ngeo teny io, afaka manao zavatra amin'ny fiainatsika io teny io, afaka manova ny fiainatsika io tenin'Andriamanitra io, zay voalaza amin'ny baiboly io. Zay andraindray matetika tsy inoantsika izay fa mamaky baiboly tsika dia tsika ny miezaka anatanteraka an'ilay izy avy eo, kanefa n'la teny velona no manomery antsika anatanterahana ny zavatra lazainy. Fehany ara dia hiditra amin'ny fanontaniana sy fanamariana isika rehefa avy eo. Averintsika, inona avy ny matenin'Andriamanitra ny baiboly? Tenin'Andriamanitra ny baiboly satria voalohany indrindra tsy possible izao matematiquement. Baiboly ihany no mampossible an'izao hoe misy sivy amby telopolo ny testamenta taloha, fito amby roapolo ny testamenta vaovao, nefa zavatra iray ihany ny resahany. Inona ny resahany baiboly? Jesosy Kristy. Laza olona iray ny baiboly dia Jesosy Kristy. Izay ny matenin'Andriamanitra azy. Tsisy midilatra amin'io ny baiboly rehetra. Milaza ny tena ny hotenin'i Jehovah koa ny baiboly. Fa hitantsika teo izay a, milaza ny tenany hotenin'i Jehovah ihany koa ny baiboly. Ary manaraka afa mitsindrimandrin'Andriamanitra ny baiboly. Ilay fahagagana ataon'Andriamanitra ao anatin'ny olona ka mahatonga ny olona rehefa manoratra dia lasa tenin'Andriamanitra isoratan'io. Na izany ara dia mila azontsika fa tsy ny soratan'Andriamanitra amin'ny baiboly fa tenin'Andriamanitra. Ny didi folo ihany ny soratan'Andriamanitra fa tsy hitany nanaovany trala azy. Fa ny baiboly dia olombelona zato isanjato no nanoratra izy tao a, fa tenin'Andriamanitra izy na izany aza. Tsy misy zavatra mifanohitra ao, io ilay nyresantsika amin'ilay hoe analogie de la foi. Ary farany a, tsy mbola manam-piovana eo hatramin'izao. Marina izy a tamin'ny harinan'izao tontolo izao a, marina izy a mandra-piveriny Jesosy Kristy. Ty misy anankiray kely tsetsatsetsa tsy aritra fa mety ho apetrakareo ty, dia aleoko izany manao azy dia mba efa nomaniko ny valiny. Ahoana ty tenin'ny Paoly ty? Ary rehefa hitanareo ilay izy dia azonareo hoe e, izany tokoa ne ny tenin'ny Paoly e. Korintianina voalohany toko fahafito andinin'ny fahavalo ka hatramin'ny faharoa ambin'ny folo. Mbola hita ve za? Ao tsika. Zavatra lise tele ve dia tsy hita. Korintianina voalohany toko fahafito andinin'ny fahavalo ka hatramin'ny faharoa ambin'ny folo. Hoy iza, Paoly no miteny a, hoy iza ozy izy amin'ny tsy manambady sy mitondra tena kosa. Tsara aminy raha mitoetra tahaka izy. Nefa raha tsy maharitra izy dia aoka nambady ihany. Fa tsara amin'ny manambady no ny maimay. Ao. Ary ny manambady kosa dia didiko. Nefa tsy izany ray ozy izy fa ny tompo eto. Aoka tsy hiala amin'ny vavy. Nefa raha efa niala dia aoka hitoetra tsy manambady na aoka ody amin'ny lahy ary lahy aoka tsy hiala amin'ny vavy. Fa misisa dia hoy za, eto ndray Paoly miteny sady tsindriny mihitsy hoe hoy za fa tsy ny tompo. Tenin'Andriamanitra ve io? Hoy za fa tsy ny tompo. Raha misy rahalahy manambady tsy mino ary mitoetra amin'ny vavy ihany amin'ny ihany ny vavy, aoka tsy elana izy. Ahoana? Tenin'Andriamanitra ve io? Nefa Paoly mihitsy no miteny hoe hoy za fa tsy ny tompo. Sady misotro rano kely aho. Mistery zany zanako. Ny valiny a, mila jerentsika ao anaty contexte foana le izy. Verenantsika eo avy eo. Ny andininy fa folo aloha izy miteny tsara mihitsy.
manambady dia didiko iza ny mandidy tompo Paul iko Paul nefa ny didy nataony Paul dia anisa any tompo aoka tsy alamilany vavy rehefa miteny ohatra an'io Paul ny tiry lazaina dia izao hoe tsy Paul namorona an'io teny io hoe aoka tsy alamilany vavy zay a zay ny tiry lazaina amin'io fa ny tiny ambara dia hoe fatra any Malaki mihitsy ny teny ny tenin'andriamanitra hoe halako ny fisaorambady efa trany ny teny izy fa zenakamban'andriamanitra aoka tsy hosarahan'ny olona dia izay ihany no averin'ny Paoly eto amin'ny fiteniny dia izay ny mahatonga amin'ny Paoly miteny hoe any tompo io ao aty izy rehefa miteny izy ato hoe aiza eto ndray izy miteny hoy zafa tsy ny tompo dia izao io teny io a tsy hitany anaty baiboly ta tsy voasoratra tany aloha tany hoe raha ohatra misy rahala manambady tsy mihina ary mety mitoetra amin'ny any ny vavy dia aoka tsy elana izy tsisy an'izany tany fa tany amin'ny testameta taloha Deuteronomy toko fahafito a dia ohatra izao ny zavatra nitranga hoe lazain'ny baiboly mihitsy hoe aza manambady kananita ianareo na mampaka vadivadiny na ohatra izany dia any amin'ny Ezra sy Nehemia ny tsarany Ezra sy Nehemia mihitsy ny olona izay nanambady jentilisa tonga dia sarahan-dralahy mialanareo sarahanareo izao dia izao fa i Paoly izany a aty amin'ny testamenta vaovao dia miteny hoe aha aza misaraka raha izy miala alao izy andeha fa aza ianao ny miala aminy ao izay izany a mahasamihafa an'le izy toizantsika le izy fa maninony Paoly ma miteny izany nefa tsy voasoratra le izy a dia andiny fa dimy amby roapolo tsy vakitsika teo ny amin'ny virijiny ozy izy dia tsy manana didy avy amin'ny tompo a eo a io koa izany a tsisy izany zavatra teny soratra masina efa voalaza tany aloha tany ny tenen'ny Paoly tsy manana didy va amin'ny tompo a nefa ataoko izay hevitro tia ny zava-dehibe inona ny tiany Paoly lazaina tahaka izay ny antrany tompo a ho matoky ao itia ny zava-dehibe ao anatin'io tahaka izay ny antrany tompo a ho matoky izany hoe na hevitro Paoly ara no resany a eo anatrehan'andriamanitra Paoly dia manina foana fidelina foana noho izany na hevitry Paoly ary ny resany a dia mbola ao anatin'ny tenin'andriamanitra foana ny zavatra izay tenen'ny Paoly satria izy fidelina foana ao fa mila vakiny tony fa ratsy izany tony tsy hitantsika dia tsy azontsika le izy andiny fa sivy amby telopolo mbola miteny izy ny vavy ozy izy voafehny lalàna raha mbola velona ny lahy fa raha maty kosa ny lahy dia afaka manambady izay tiany izy nefa ao amin'ny tompo ihany nefa raha araka ny hevitro io indray ny hevitry Paoly sambatra kokoa izy raha mitoetra toy izao ihany tiany Paoly izany dia tsy manambady izy fa izao ny mahazava-dehibe an'io ary mbola matenin'andriamanitra foana na io hevitry Paoly io ary ary ataoko fa iza koa dia manana ny fanahin'andriamanitra io fanahin'andriamanitra io ny mahatonga ny hevitry Paoly ho tenin'andriamanitra ao izay ka rehefa mamaky a dia vakio daholy averintsika ilay tamin'io ery tadidinareo andininy anankiray vakinao dia vakinao ny koritianina toko fafito ray manontolo vakinao ny koritianina voalohany ray manontolo vakinao ny koritianina voalohany sy ny koritianina faharoa vakinao ny asan'ny apôstôly toko fahavalo ambin'ny folo vakinao ny bokin'ny Paoly ray manontolo vakinao ny testamenta vaovao ray manontolo vakinao ny baiboly ray manontolo dia miverina foana hoe tenin'andriamanitra amin'ny baiboly amen.